18 Copinol manolotra ho anao. Ilay tsara indrindra hatramin'izay ka hatramin'izao. Sokobi, gasy ka tsara. Kolo FM manolotra ho anao Mpamosavy lahy, tantara nosoratan'i Aga Mainty. Ho lalaovin'i Faly sy Neige. Miaraka amin'i Anita. Diantsara Lenarisoa, Miravo. Mandray feo, Sanda Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Djihad. Andro fahatelo. Henjana koa le asa teo iny ka. Aiza ve rangah ka efa hirava mihitsy vao hoe tsy misy mahazo mody fa mbola misy asa maika tsy maintsy atao. Ny tena koa moa vao mpiasa vaovao dia tsy afaka ny hanao inona ko. Fa loza koa aloha ny nataon'ilay fiara mpanatitra mpiasa iny e. Tsy nety niditra taty anatiny taty fa dia teo amoron-dalana teo ve rangah. Tery ny aty dia tsy misy toerana ahafahany mihodina ko. Nefa ange dia efa amin'ny 11 ora alina izao e! Oay! Ary toa lasako aty koa ilay afokasika an'ilay bandy mifoka sigara nampitazominy ahy teo iny. Efa samy maika koa moa araka inona moa izany? Iza? Iza izany e? Fetra! Fetra! Alao lalao! Fa iza izany hoa? Aza mba manao sangy ratsy fa inona ary ity e? Aa, zay ihany! Marina mantsy ireo mpamosavy nanakorontana ny 1000 indray izany. Ampeo rangahy aty hana izay zava-misy a! Avelao re tompoko izany e! Aza vonoina e! Mifona re e! Raha misy tsy nety nataoko, tena mifona e, mifona! Tsy mety hanao inona anao fa manaiky manaraka anay moramora aloha e! Maninona tsara fa hiaraka aminareo aiza nefany e? Aza be fanontaniana ry le kely ty fa manaraha anay moramora fotsiny dia izay a! Aleo miarahaba sao dia tratr'andro maraina eto ihany! Aleo rangahy arahana dia izay andehanana aloha e! Na izany aza aloha aleo mahay maka sao manome hevitra ambadika re. Nefa moa afaky ny hanao inona intsony aho e. Tsy moa izany tonga amin'ilay fitenenana hoe biby lava sy lalitra ankizy ka. Tsy tanana ny rangotra tsy tongotra hitsipaka. Ary aleo ampiasaiko ity afokasika ity. Alatsako amin'ny lalana izay alehanay ireto mpanjana afokasika ireto mba ahafahako mijery an'ilay toerana hitondran'ireto rahampitso. Ee, ty koa zao mbola misy somary mifanelanelana ihany dia nandatsahako an'ilay voan'afokasika. Ary aleo jerena tsara fa tsy hita ny lalana mankany amin'ilay toerana nitondran'ireny ahy alina vao misy tsy hita ny iray amin'ireniko. Hum, etsy koa zao mbola misy. Maka aty izany ny lalana. Ary efa akaiky kosa angamba ny ezahiko. Efa betsaka ihany manko ireto voan'afokasika eto an-tanako ireto. Ilay tranon'afokasika sisa izany no mila jerena fa iny no nalatsako teo amin'ilay toerana nijoroako alina teo iny. Ah! Io eny ilay izy. Teto izany ilay toerana nitobianay alina raha ny marina ko. Andriamanitra ô! Dia ho sanatria ve? Aa! Aleoko mandeha mandositra faran'izay haingana ka! Tena aleo mandeha! Fa inona indray izany loka tena atsy izany ry Ikalapilinga? Fa inona izany no fahenoan-tena azy any? Ohatran'ny hoe tsy miaina akoho sy voatavo izany an! Tsy te hanao an-tena koa aho. Fa sao dia very tena fa olona adala ary aho ko hanao an'izany hanina hafahafa izany. Totokela sy tsesisy izany ry nandra a! Ka za dia mahalala fa zay no fahenoako ny fofony ko! Ary maninona izany no tena ohatran'ireny olona ditsoka ireny aloha e? Aiza akory ity? Tena marina anie izany e! Fa tena trop ry ty a! Tena henjana be mihitsy. Lasa tsy matory mihitsy amin'ny alina. Fa misy inona ry ty a? Ka ireny mpamosavy manakorontana amin'ny alina ireny dia inona indray? Hita hoa sady lasa miverina ohatran'ilay taloha indray ity ty ilay tao an-tanàna e! Sady tena ny olana anie ry ty a! Raha hoe mampivoraka loha fotsiny ry zareo tsy olana fa raha ohatran'ilay alina izay tsy kle a! Fa misy inona alina ry ty? Ka zay sy Bera teo am-panaovana didy eo mihitsy anie ry ty no tsindrin'ilay mpamosavy Bera e! Maninona tsara re Efa izany ho ako. Sady amin'iny izy tena. Heveriko hoe tafiditra be ngamba. Ka inona hozy izy tena? Jereko anefa tsy ohatran'ny nataony mahazatra ilay izy fa tena nitsindritsindrina tamiko. Tena sérieux zany e. Tena aza manao izay mahalatsaka ahy ity marina, tena marina e. Tena tsy haiko intsony aho izao na bevohoka na ahoana vokatr'izany ko tena marina e. Tena tonga ho aho dia tsy nahahetsika mihitsy. Nefa ilay izy kay efa déjà arrivé le chose e. Loza ny tena zany marina marina. Fa andao aloha tsika sy tena andeha hihinana composé ery amin'ny sasaka amin'ny elitra andinihana an'izany ka. Dia eny mihitsy ve ry ty ny andeha? Andeha rehefa tsy andeha tena ka. Eo mora sady mba akaiky. Dia tena izany no miantoka a! Za mantsy izao tena tsy aleha any mihitsy. Humm! Andao fa za no miantoka e! Andao amin'izay ary. Andriamanitra ô, fa inona indray re izany e? Fetra! Fetra hoa! Tena aleo tasina fampandosirana mahay a! Tena le mpamosavy tsy vanona ireny mihitsy angamba izany. Aiza e? Andeha ho aiza eo nefa e? Mandeha ho izay angaha? Fa maninona ary aho izany toa ohatran'ny voadenina be izany ny lohako, ohatran'ny mivoraka be izany koa ny lohako e. Sady ohatran'ny lasa tsy afaka manindry izany koa ny tongotro. Fa inona ary izany mahazo ahy izany? Marina tsy izay aho vao tena ho faty androany. Oka re tompoko, avelo aho mba handeha hody e. Hoentinareo mankaiza indray aho izany e? Malaky ry lekely a! Io maninona io re fa mitady ho be ny saina azy ve fa maninona? Na rehefa tsy mety a, dia atao manao Andeha any e! Aza atao an'izay amin'izany tsy fanaovana azy izany a! Ao fa andeha marina e! Tena efa mba niera ihany fa tsy navelan'ilay sefo nody aloha. Izao aho tompo fa mihatakaroka mipaka kitay. Fa toa lalan-kafa ndraiky ity izany fa tsy ilay nitondran'ny efa tamin'iny e. Mankaiza ary izy izany? Ihany koa ity alina ko. Tsy dia ahitana-tsinjo mihitsy ka. Na izany aza, ohatran'ny lalana tsy dia vaovao amiko loatra ilay izy izany ka. Ny marina, tsy lalana mankany amin'ny fasan'ny mamy izy izany. Lasa matahotra marina. Fa hanao inona aty aho e? Eny re tompoko, eny re tompoko. Ao, ampandihizo ianao ny vahiny tsy Ampandihizo ny vahiny. Tonga vahiny tsika ry kely ny olana. Avelao e, aza atao izany e. Mifona e, mifona e. Fa ahoana tokoa ity revy tampotampoka be ity ry Kalapolita a? Aiza ve raha mba ny sipa tsy nomana irery akory? Chut! Tena koa izany tsy azoko mihitsy e! Fa angaha koa ny raha marina izany mirevy izany e? Sady izay ilay hoe. Miomàna ho mamy mandrakariva. Sady tena zany e, ohatran'ny efa mamo ry kalapilita e. Ka tena ela be vao tonga dia naka départ. Fa inona aloha izany ilay sotroin-tena e? Ny anah manko izao efa hita. Inona re e? Ataovy ohatran'io ihany rangahy dia efa mety a! Teo. Kay e! Andeha rangahy mba ampio arranger ohatran'ilay teo rangahy azafady e! Misaotra a! Io a dia taire taire dia taire dia taire fa inona ary ity hery monenina vazo. Ahoana koa ary ity revy tsy misy tsaky ity e? Sa atao revina sahirana izany e? Revina sahirana ahoana izany e? Teny ratsy ry ity no atao tsaky a! Tena koa aza manao izay mahalatsaka. Aiza dia hoe teny ratsy mihitsy ve? Aleo atao mandiko tsaky milay be tena. Aiza e? Mba asio sary tapaka enina lesy azafady a. Tsy azoko aky fa sary tapaka ahoana aky izany? Merci. Io dia taire amin'izay le revy ry manenina e. Hay ve no anako ty sary tapaka lazaiko teny e. Io indray ry teny tsy hitako a. Fa zany aloha eo ihany fa misy olana angaha amin'io ko miantso ahy hirevy tampoka aloha e. Fa angaha moa zany voatery hoe misy olana vao mirevy amin'ny fiainana a? Mba nisy sera kely le sipa dia nirefotra dia eza. Angaha? Fa sera inona akia izany? Tsy ambara namana akia izany a! Revin-dry io sotroina. Eo aloha ndry fa mbola andeha hitsangana handindihy kely koa izany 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 a! Namako, tsy laitra mihitsy koa teny ity ka. 18 Petit Beurre nanolotra ho anao teo. Ilay tsara indrindra hatramin'izay ka hatramin'izao. Sokobis, gasy ka tsara. Cool FM nanolotra ho anao. Mpamosavy lahy, tantara nosoratan'i Haga Mainty. Nolalaovin'i Faly sy Neige. Niaraka tamin'i i Anita, i Antsa Randrianarisoa, Miravo. Nandray feo, Samba Rakotonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad. Cool FM 88.8. La radioactive.